An'ity torake mivantana ity sabotsy ny andro a, efa mipetrapetraka eo am-pandriana ao daholo ny rehetrarehetra, dia miarahaba antsika tsy maty voa aman'aina. Dia ohatran'ny tamin'ny heriny moa izany a, émission spéciale iny niaraka tamin'i Jackie mpanao magie, fa izao indray tsika dia miaraka amin'ny olona anankiray izay efa tsy zoviana aminareo ary efa fantatrareo a, manana projet mahafinaritra ry zareo. Dia tonga eto izy a, mitsidika hiresaka amintsika mikasika izany projet-ny tsara be izany a. Dia tsy iza tsy akory izany a fa i Shyn. Miarahaba Shyn. Mbola tsara Eric, mbola tsara tsika jiaby jiaby mpagnaraka agny agnatin'ny page sy ny karazany any tokantragno agny sabotsy harivariva mahatsara vahiny tonga eto zahay hiresadresaka momba ny Makoatour 2022 zany hoe Makoatour voalohany eto Antananarivo hatramin'ny niantombohan'ny label Makoa efa ouh taona maromaro lasa ihany zay de Nanapa-kevitra izahay hoe aleo atao amin'ny Palais des Sports ilay izy a. Tafihana. Ho tafihana. Tafihana. Aleo atao ilay izy a. Dia rehefa miresaka hoe Palais des Sports izany tsy hoe andeha hanaonao foana na hoe hanao ino fa hanome zavatra tsara, manomana zavatra tsara ary mieritreritra, ny eritreritra moa be indrindra izany a, fa ezahana ho tanterahana izay amin'io fotoanan'ny 30 octobre io dia efa hitanareo moa izany ny artista mandray anjara rehetra, misy ny artista-n'ny Makoa, misy koa ny guest. Izany hoe Eljo sy Dalvis guest agnatin'io show io. De ny ankoatran'izay misy an'i Boy Black ao, misy an'i Leonil, misy an'i Shadow Banks, misy an'i Joyce, de tenako mazava ho azy Denise. De ankoatranay mianadahy mianaka reo de misy ihany koa Artiste hafa mpitendry ohatran'ny Quatuor Squad zao a, hifagnampy aminay ao koa ny TJC hifagnampy aminay ao. Henjana be zany. Maromaro ny zavatra hiseho ao a, ny amin'ny resaka seho hitan'ny maso sy ny ho henon'ny sofina, zany hoe ny lumière ataonay zay tegna hoe maximum zay vitanay tratran'ny volanay no ataonay ao, ny effet visuel, effets spéciaux sy ny karazany, ah mbola tsendriky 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 aza maika malôha, ya de efa misokatra ny fividianagna ny tapakila zany, zay miara-miasa amin'ny ticket place, de misy système vaovao nataondreo mba hagnamoramorana kokoa ny fomba fanjifagna an'zay ticket zay, de misy koa zany ny atao hoe ticket place amin'ny MP. Angamba izay raha tsy diso za ahafahanareo mividy amin'ny alalan'ny MVola sy ny karazany. Raha averintsika ny ticket place zany dia www.ticketplace.io, Y le izy, io, aa. Dia famorona amin'izay koa ianareo. Misy teny anankiray zay teneniko anao hoe raha ianao, nareo no manao zavatra, ny label Makoa manao zavatra, za matoky nanao. Za matoky nanao. Zany hoe raha ny fahafantarana ny chaîne hatramin'izay, ny fahafantarana ny label Makoa hatramin'izay, tsy manao zavatra tsy voahevitra zany fa tonga de zavatra ngeza be ary raha vao le artiste teo fotsiny tenenina miaraka amin'ny hoe jiro fahazavana rahoviana moa le izy io? 30 octobre amin'ny 3:15 15 heures 15 no manomboka ny fampisehoana, zany hoe efa nambaranay, natoronay ny mpagnaraka hatramin'ny fanombohan'ny communication. Ezahana hajaina ny ora aa. Raha nagnambara tsika tamin'ny conférence de presse 11 heures 11 de exactement izay no nivoaka teo. Zany hoe amin'io fotoagna io zany a, entagnina antsika le ho avy mba ho tonga ara-potoagna, aloha mihitsy amin'izay mba tsy hi-rater ny fanombohan'ny spectacle satria ho atombonay foana io. Atomboka anay aminazy satria le izy zany a fitsinjovana koa an'le jeune hitanao le tsy ampy taogna, raha ohatra ka ho tara tsika manomboka de mety ho tara koa vao tapitra le izy nefa ny sécurité tsy de tegna hoe any agny amin'ny ivelany tsy ao anatiny ao a, ny sécurité anatiny ao milamina be daholo fa le fodiagna no tiako resahagna sy ny taxi be sy ny karazany de fitsinjovagna an'zay zany de atomboka ara-potoagna le izy a, fa ianareo no angatahagna ho avy mialohaloha de angatahana ihany koa hividy ny tapakila sahady amin'izao satria mety mahazatra antsika hoe rehefa akaikikaiky vao hividy, amin'izay fotoana izay mety efa mahazo place le farafaran'ny tsy fidin'olona regny ianareo de lasa mety ho sahirana, fa amin'izao zany mbola managna choix mividy ny place, de misy numéro azonareo antsoina zany amin'ny place Amentsika izay rehefa avy eo, amentsika izay rehefa avy eo fa hanaraka sketch kely anakiroa aloha tsika, tohizantsika foana io rehefa avy eo mbola manana fotoana tsika, ndao ary e! Atolotry ny Rimage ho anao. Tonakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Tsy maharitra mihitsy rafotsy ka tsy maintsy bip bip foana, inona ary ty? Allô, salut ndry, bonjour chérie. Inona, ah, ah, inona raha mampitomany anao amin'izany? Calme ianao, dokoteranareo mihitsy no mandainga, dokoteranareo lazainy fa hoe aretina sarotra be, etsetra etsetra. Fa vita le analyse, fa tsy mbola misy aretina ohatr'izany, zany exceptionnel teneniko anao, ah. Te mafy be za. Ah ka ohatra faly loatra dia tafa te mafy aho tsisy olona koa eto akaiky eto. Zao no teneniko anao ah. Tsy mbola misy ohatr'izany maladie de maladie d'horoscope. Maladie d'horoscope ah. Ao anatin'ny horoscope zany le aretina mahazo ahy e. Izy ady izy niteny an'izy tamiko zany tsy taitra tsotra le dokoteranareo iny. Ino aloha raha azoko io omeko ny daka be totohondry mihitsy io za. Mba hampitahotra zereo zao nareo mon Dieu. Miakatra am'zany ny tension nao. He mba za reo falifaly be mihitsy ka. Ao anatin'ny horoscope le izy am'le janvier hatramin'ny décembre iny. Hehe tsy ah tsy taureau iny ka ah ah tsy iny fa anakiray zay izy fa tsy tadidiko e. Anao za anontaniako anazy le izy fa ie hay dray ty mihitsy izy ah ty mihitsy izy aloha mbola lavidavitra izy ka ah za za anontaniako anazy aza miala mihitsy aloha ndry ah aza miala mihitsy ndry ah le izy ah dokotera dokotera azafady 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 eh. Miandry vis eo. Ah hono azafady Ah, aza miala ndry ah. Maro maika Ah, mba maika ah. kely ah. Ino moa le aretina mahazo anay iny? A Capricorne moa sa Sagittaire moa sa inona le izy iny? Ino moa? Ah, cancer le izy. Cancer le izy. Cancer no mahavoa anao. Cancer misy ohatran'ny teneninao teo iny Ya, cancer. Cancer fa troisième degré le izy. Ah, allô? Zay vao Ah, maika. tiens, cancer le izy. Cancer hono de hoe troisième degré. Ah, ah, ngamba le hoe première, deuxième, troisième décan tiany tenenina de lazainy fa degré. Sady tamin'izaho tao aminazy niteneny hoe hoano daholo izy izay zavatra tianao hohanina rehetra rehetra fa tsy hira tsisy rarahianao an'izany intsony fa eo amin'ny une semaine eo sisa de vita. Iny tsy haiko angamba le fanafody sa le tonga de une semaine angamba de mety sitrana de hein de vita hozy izy. Ah Neny? Allô? Nena iza midoboka be zany? Hein? Eli Eli! Azafady dada zoky e! Azafady dada zoky. Ohatran'ny tena nandondona dia nampidirin'ny vadinareo fa tena azafady dada zoky e! Misy problème le kofay. Misy problème le kofay tena. Tsy fôzo moa zany e! Tsy fôzo. Afaka mipetsaka iny. Mipetsaka. Tsy fôzo moa zoky e! Ianao moa ray aman-dreny be tao amin'ny tanàna dia ohatran'ny koboko ianao zany hoe dada zoky io dokotera dia tsy nisalasala zany nampaneno an'le sonnerie dia tonga teo izy hoe mandrosoa. Za koa fantatry madamanareo satria za mpanampy azy am'le le rehefa le manao an'le besoin e, tsy besoin e, inona mo filazana an'zany amin'ny teny frantsay, rehefa le mitsena izy e, de manao provision, azonao? Fa misy tsy forme, tena tsy forme dada zoky e, tsy forme de tonga de tsy nisalasala mihitsy ahako fa tena ohatran'ny misy ato ato amin'ny tratrako ato an, de eto amin'ny kiboko eto ohatran'ny tena misy fa tsy any le problème, azonao dada zoky e? Za. Azafady aloha zoky e, mba azavaiko tsara aminao le izy amizay tonga de azonao de tsy ela be tsika, fa ny problème tena problème goavana indrindra amin'ny an an mbola vao fitaka ianao kosa aloha tena mba mika be amin'ile sedy-gomanao iny e, ka zay le olana azafady razoky, zay le olana tonga de averiko tonga de rakatra anao le izy, tsy maheno ty jojo ato. Gauche. Ty sofiko gauche ty zany tena ohatran'ny tsy mandeha de zay le problemako teo. Rehefa misy olona zany mikaozy avy aty amin'ny ilany aty a, tsy tsindriako mihitsy fa tsy maintsy mivadika mankaty izy zay vao liliako, zay mahatonga le fipetrako ohatran'izao e. Satria hoe raha mikaozy zao ianao a, de tsy maintsy mihodina mankaty aho zany ny an. Ah, mbola voafika an'le silgoma an-dRazoky koa marina mafy. Fa de am'zay problème ka kany ka rehefa mijery spectacle Razoky a, de mijery spectacle zany ka ohatrany hoe ary le jerena de tsy manao ohatr'izao zany, azonao, fa somary manao ohatr'izao zany mameno an'le hira, de eo zany mba fa raha vao mankaty a, de le olona mitabataba iny njeako, azonao, eo zany de tena problème ina tokony atao. Za nge docteur. Mikatsa mihitsy anie Razoky e, zay ny antony no nanatonako anao, ianao docteur ary ianao tena fanta-daza mihitsy ianao, hoe tena hoe ianao zany tonga de hoe manam-pahaizana am'le cause ianao, de mety ho lafo be le sauce le aloha aty aminao, fa ny manodidina zany efa nikôziko de hoe tsara fanahy be o Razoky io a, fa kôzio izy, de zay tsy mampisalasalana manantona anao zany hoe tena tonga de afaka mifanamboatra tsika selon le consulte le moa zany le cause ny consultation hoe mba mifanamboatra mba misy zavatra ataoko ve ato aminao eto ohatrohatran'izany. Za nge docteur en droit e. Ay. Docteur en droit. Tsy mifankahazo mihitsy zany ange le resakintsika sy anao rehefa tena kôziko tena fa zoky tsara le fandehan'le cause e. Ay zany le izy ireny koa misy droite sy gauche e. Ah, nefa ny gauche ny allez-vous, ianao fa docteur le en droite. Zany hoe zany misy hoe spécialiste sofina gauche de sofina droite le izy. Zany hoe ianao zany tsy docteur am'le droite, nefa ny le sofina gauche. De zao e, fa metimety kobonao ve mba misy collègue-nao ihany ve hoe niaraka mibosy taminao mba mahay an'le docteur en gauche, fa le ianao le docteur en droit. De le gauche zany nefa ny any tena voa de sao de mba misy mba kobokobonao any mba atoroy aminahy le izy mba mameo anahy phone ny ohatran'izany. Germain, Germain. Ah ya, io ve mpiasa de o docteur en gauche. Aseho mivoaka any ty olona ty ohatrany. Ah, da da da. Ana fa lazainy eo De ah, fantatro hoe tsy anao le droite fa le gauche ny anao, fa le gauche tsy anao fa le droite. Fa raha ohatra any de mba teneno am'le Germain hoe aiza le misy an'le docteur en gauche e. Ah, mety zoky e. Makua Entertainment et JR Prod vous présentent Makua Tour 2022, le dimanche 30 octobre au Palais du Sport Mahamasina. Un spectacle inédit, hors du commun avec Shine, Denise, Jasmine, Boy Black, Dalvis, Shadow Banks, Lion Hill et El Joe. Les billets sont déjà en vente sur Ticket Place. Sponsor officiel, Telma. Ah, de efa nanaraka n'iny fitsikitsikiana mahafinaritra kely iny tsika, de mino zay fa nahafinaritra anareo iny ary mbola mahafinaritra anareo ihany koa ny fandraisana an'ity vahiny ity a amin'ny ilay fampisehoana Makoa Tour izay hitranga eto Antananarivo. Raha zavatra lazainy teo, mampilendalenda le izy. Ny anazy moa zany ny tena atao hoe show na spectacle le ho atao fa tsy concert, tsy mitovy zany a. Concert moa taloha misy an'le jus concert de concert sady misotro fa ny azy tena spectacle le atao a, lalovina daholo ny rehetrarehetra. Misy ny laharana tarobia saika nomeny teo a, ameo aloha. Ny laharana tarobia ho an'ny olona hanjifa ny billet VIP a de ny 034 13 025 37, averiko a, 034 13 025 37, na koa ny 034 28 789 76. Zay no ahafahana manjifa ny tapakila VIP. De mivantana ty fandany ty ary averiko foana mandeha amin'ny YouTube izy io a, ny amin'ny YouTube ny Rimage, mandeha amin'ny pejy ny toraka io de pejy ihany koa an'ny ny Rimage, dia i chaîne moa fantatrareo havanana be miteny anglisy. Yes. No. Asio kely fotsiny, asio kely fotsiny. Yes. Hey, how are you? You are, you are yeah. And you are. Ameo kely fotsiny, ameo kely fotsiny fanentanana, ameo kely fotsiny, kely fotsiny. So zay. So Zay. Ia, de na de zany na tsy zany ary a, ao amin'ny Palais des Sports le izy ny fa 30 ny volana octobre na 30 octobre 2022, 15h15. Ny vavahady misokatra aloha be. Aloha be. Ia, ny sécurité tsisy atahorana, ny zavatra tsisy atahorana daholo. Parking sy ny karazany assuré. Efa hitanareo koa na mijerijery ato aoriananay ato nareo de eo daholo karazana zavatra sy mpanohana ny hoe ny mpiara-miasa. Sary mahafinaritra be ty anany ty e, any e. Ty izy ty, jiaby arô ty izy ty, reto izy reto, reto izy reto, niezahana atao tsara mihitsy mba ho tian'ny masonareo. Agnambarambarana anareo ny endrikendriky ny isehoany ao, ny endrikendriky ny isehoan'ny zavatra ao amin'io 30 octobre io, mba miaro ny voninahitritsika koa tsika e! Ny tiako resahana hoe rehefa ny artiste avy ivelany matetika tonga de hoe mamirapiratra ny anona fa tsika koa zany mba afaka mianatra mametraka hoe ny eto an-tanàgna mifanohantohagna de mamokatra zavatra mba tsara. Tiako izany. Zay. Tena tiako izany e. Te reveko, reveko ein. Anat, hanaraka sketch anakiroa aloha tsika dia hiverina tsika sady mamarana no manentana rehefa kelikely eo a. Ndao ary e. Oa! Zay rangahy tiako. Ah! Ahoana? Ary tena niova mihitsy ny akanjonao a! Ka hitanao fa ny andro mangatsiaka dia tsy maintsy mba miezaka mba manao mafana. Le miezaka amle fitafiana aloha eo ihany fa efa le hetsy sahady ianao zay no mahavoa anao. Ka za tsy miala amin'i Nigeria zlah. Tsy miala. Zany e? Ah! Ny ahako indray tonga dia ny ahy tonga dia Hollande contre tout. Nga misy an'izany koa? Aha, fa ny afrikana aloha zany aho Côte d'Ivoire e, Côte d'Ivoire. Misy an'izay koa? Aha. Mbola ho andramako zany. Mbola ho andramako. Hitanao izy raha Fa ny ahy aloha zany an, Nigeria 100%, matin, midi, soir, maraina, atoandro, hariva, Nigeria. Allez, allez Nigeria! Allez Nigeria! Allez Nigeria! Zany e! Tena maha fitiavana koa ny anao zany, marina mafy mihitsy. N'inona idona n'inona. Ohatry izany akanjon'ilay hoe jilamboto. Jilamboto? Ah, eny ho avy. N'inona idona iny ty atra, ny ty tsy miala amin'i Nigeria. Tsy miala ny ty. Raha ohatr'izany rangahy ty tena. Raha ohatr'izany ny fitiavanao ny fianakaviana, fitiavanao ny tanindrazanao an. Tiako ireo, tsy maintsy itondrako bonbon ireo farafaharatsiny ny bonbon tsirairay isaky ny ankizy. Mba handroso angamba ity firenentsika ity hoe zany ohatry zany Velona fitiavana mihemotra. zay tena za tsy miala. Mandroso ange izao firenena izao aloha dia hiverina mihemotra izao e. Raha mihemotra io dia avy any andrefana miakatra amin'ny masoandro milentika miatsinanana raha ohatra ka mihemotra fa ilay izy mandroso. Fa ny aty tsy miala amin'i Nigeria. Allez Nigeria! Allez Nigeria! Allez Nigeria! Azon'lah hatramin'ny farany. Azon'lah zany. Sambatra ianao rangahy. Tena miondana Nigeria mihitsy ianao. Miondana? Niondanako mihitsy Nigeria. Dia ny vady aman-janako ireo koa ve Nigeria? Zay aloha no tsy fantatro hoe tena Nigeria ireo na ahoana fa izaho aloha dia Nigeria azonao. Fitiavana miafina ihany koa ilay izy io fa mba soratako fotsiny hoe je t'aime Nigeria. Fa mba hitohizan'ilay resakitsika azonao, maninona raha mba hividianana tapaka botry aho? Zay indray ianao zay. Eny e, fa tsy maninona aloha satria mba hitako niova ianao a, fa za tsy mividy betsaka. Azonao? Tapaka bota fotsiny mba vidinao. Tsy maninona, za miantoka, za miantoka an'iny. Mahafinaritra mihitsy zany azonao. Inona le izy? Inona le vidiana? Le tapaka bota? Eny a, inona le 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 karazany e? Ry Nigeria. Inona? Ohatry ny Nigeria. Fa nga tsy ry Nigeria mondial zany resahako zany ange e! Hay ny anao alina! Fa ny anao zany inona? Mondial! Baolina kitra ve? Baolina kitra zao miainga zao. Nga zao misy mondial? Ohatry. Hay hay tsy mifankahazo mihitsy le resaka! Nenah hoa mba Pays Bas, Hollande de Allemagne de. Reo neveriko fa toaka daholo reo. Hay misy mondial mandeha zao. Ny ahy le Nigeria resako aminao nge. Tsy tena efa manomboka mitapy ianao fa aleo aloha vidiko ihany tsy maninona le izy an! Zay an! Ataovy bota kely izy. No sady mipetraka Nigeria ranony no mijery Nigeria amin'ny télé. Zay ilay hoe tistinay. Ya. Misaotra betsaka. Fa ty zany tsisy ankoatr'ity a. Tsy misy io satria tokana ihany. Ny anay tena peintre, ny peintre anankiray ihany ny ataony. Tsy misy mitovy amin'io zany maneran-tany a, fa tokana io dia tokana. Zay ny tena peintre. Fa ahoana tsisy an'ilay cadre? Nataoko ao anatin'ity ilay izy a, mba ho mihorongorona ao. Dia ianao ihany mitady an'ilay cadre a, na le doré a, na reny le bois de rose. Io. Io zany tena tokana aman-tany io a, misarona hazo, manao ohatran'izao eo dia misy trano a, hazo midoroboka any ambanivohitra. Aleo tsika ry zareo lasa anao ihany ilay izy. Allô? Allô? Lasa le rangahy ihany le izy. Aa! Tsara tsara vidiny. Aa! Tonga dia hody aho zao ka. Aa! Tonga dia hody aho. Ela tapahako aloha ianao vao miverina indray le rangahy. Hono hoa, 10 taona, zany hoe ty zavatra ty zany misy valeur tena grave. Tena misy valeur be ramose a, tena misy valeur be. Atsembohana ny ino, 10 taona. 10 taona, Zany hoe zay mahatonga an'iny lafo be. Zany hoe ray herintaona na 2 taona nanamboatra an'le sarina tanàna, le sarin'le ohatr'izao misy. Taloha misy beravo be doroboka io, dia efa mihahantra dia efa samy le tahotahony sisany eo. 10 taona ty? Ah, tsy 10 taona manao azy fotsiny fa 1 volana ihany manao sary. Dia 9 taona sy 11 volana mitady mpividy. Zay no mahalafo vidy be azy. Eh, zay no misaotra betsaka ramose. Oh. Salama, balika. Homme 120 plus. Mazava izy zany a. Homme 120 plus. Homme 120 plus. Velome. Homme 120 plus a. Détecteur de mouvement. Vaovao be balika Homme 120 plus mandeha amin'ny herin'ny masoandro, jiro antona efatra lehibe miampy jiro ray mirehitra rehefa mahatsikaritra fihetsehana, mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary afaka mahanana finday farak'izay haingana, manomboka amin'ny 700 ariary monja isan'andro mandra-pafeninao ny vidiny manontolo. Mbaliaka mamiratra no aviko. Ah, ny nanaraka an'iny tsika mahafinaritra foana, mbola eo ihany chaîne mody zesteko kely izy. Are you ready for the show? Yeah, man, we are more than ready for this big, big event. So, waiting for the people. Zany ony e. Don't forget to buy your tickets right now. Yeah. Ah, afaka diny de zao nareo zany afaka mividy ny karatra, efa vonona izy a, mba mody miseho milay fa ny anarana teo ry izy a, de zay le fa i chaîne ty a de olona mivavaka zay mahatonga anazy hoe chaîne de prière. Zay mino an'Andriamanitra tsara Ary be. izy raha voafidim-bahoaka de chaîne terre. Voalazanao koa. Ie, ah, asiana fanentanana anarany chaîne terre. Eka, maro ny mpankafy anay niandry ny fampiseho anio hatramin'izay. Fotoagna zao amboarina programme, mbola lavidavitra vao tonga ny fotoagna zany a, de magnasa anareo hiaraka amin'ny namagna, ny havagna, ny zanaka, ny rehetrarehetra ho tonga amin'io 30 octobre io. Averina ihany ny tapakila efa disponible agny amin'ny Ticket Place na koa agny amin'ny boutique machine rehetra zay ho tanisaiko eto a: boutique machine Isoraka, Akordiga, La Cité Ivandry, Smart Tanjombato. Agnisan'ny teknôlôjia vaovao io a, mba mahassure tsara anareo zany hoe tsy ho hisy mifôsifôsika ny billet agny ho agny, dia aza tara, miandry anareo zahay. Ho hisy fanomanagna ho asehonay, ho atoronay anareo eto ny ampahany amin'ny fanomanana zay ho ataonay rehefa akaikaiky ny fotoana, hoe reto daholo zavatra miseho, reto ny zava-misy a, de aza misy misaraka aminay. Mandano amin'ny page officielle ny chaîne de milike avao, de misy an'ity koa, efa misokatra ny page officielle ny fan ny Makoa, zany hoe ny mpankafy Makoa rehetra zany afaka mi-s'inscrire, miditra agnatin'io page io a, mifanerasera aminay ao a, dia misy ny fanomezana tapakila 100 ho anareo zay tonga voalohany ao manoratra, zany hoe mandefasa ny agnaranareo sy ny mombamomba anareo agnatin'ny MP a, de ho jerenay tsikelikely amizay rehefa ohatra ka hoe tonga ny fotoagnana, de ho antsona ianareo ho anomezana an'izay tapakila izay 100 ny fitiavana anareo zany ie. Mahafinaritra saina, de misaotra betsaka ny vahiny teto a, misaotra betsaka nitondra tsikitsiky, ny saotra betsaka nanaiky nadalaiko tam'le teny anglisy, fa tiako hoe le fomba fiteninao an'le izy, fa tena marina ohatran'ireny misy inona moa zany, steak reny ao anaty. Ka vao avy nihinana mihitsy. Tena mankasitraka indrindra. Isaoragna betsaka de ereka, mirary isaoragna betsaka soa ny mpampiantrano. amin'ny zavatra rehetra. Isaoragna betsaka ny tokantrano naharitra nihina hatramin'ny farany, mankasitraka tompoko. Dia izay ny fiarahantsika dia mirary faran'ny herinandro mahafinaritra ho antsika mianakavy dia mirary herinandro hafa indray koa mahafinaritra ho antsika mianakavy dia mametraka veloma mahafinaritra. Veloma tompoko.